Envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Socavit, rends-nous ta peine. 020 22 682 28 033 11 256 63. Socavit, rends-nous ta peine. Très sincèrement à votre service. Socavit vous présente le JT. Tout sur la construction et le bricolage. Brico Center vous présente le JT. Savourez à chaque instant super choco, du vrai chocolat pour un vrai plaisir avec le JT. Plus de biscuits, plus de chocolat. C'est bon, hein? À la vache! Restez branchés, restez informés avec les meilleurs goûts des yaourts socolés et le JT. Socolé, le goût du vrai. Tanasi Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny logité. Savourez le goût de coco avec Super Coco. Super Coco, le goût du rêve avec logité. Telma, safidiko numéro 1 Malagasy manolotra ho anao. Rabatsika rehetra mpanaraka ny Dreamine amin'izao azoma fahavalombefolo ny volana desambra izao tonga soa tao anatin'ny logité. Mankasitraka antsika rehetra manaraka ny fampalalam-baovao ary manasantsika naraka izany hatra amin'ny farany. Avy hatrany dia nivotoatin'izay fampalalam-baovao izay no irosoantsika. Ia, satria dia resaka ny mahakasika ny fifidianana ny loholona isika afaka fotoana fohy fa zaho aloha dia iresaka ny ity vaovao izay ny lehibe tato anatin'ny andro vitsivitsy izay indrindra teo amin'ny tambajotra isan-karazany teo amin'ny internet satria dia nandeha tokoa ny resaka tato ato fa nahatratrara ny polisy ny ladoany frantsay vola mitentina 3 tapitrisa euro amin'ny toerana sasany na 2 tapitrisa euro ihany koa niaraka tamin-dramatoa Nicole Randrianarivo Son mpanolotsaina manoka ny filoham-pirenena malagasy anisan'ny tena nanaparitaka io vaovao io ny teo amin'ny internet arak'ilay hitantsika teo aloha teo tsy narenesam-peo kosa ny teo anivo ny fitondrana malagasy na nandisona na namarina ny vaovao io io arivo io vao nivoaka ny fanambarana avy amin'ny ministera ny rarambahiny malagasy izay milaza fa nisy ny fifanankalozam-baovao nataon'izy ireo tamin'ny fanjakana frantsay manamarina izy ireo fa diso ireo vaovao navoaka ireo niaraka tamin'n'ity fanambarana ity ny taratasy izay nalefa ny masoivoa frantsay eto Madagasikara milaza fa tsy nahita na inona na inona ny fikaroana nataon'izy ireo teo anivon'ny douany frantsay mikasika io raharaha io ny momba ilay sary izay hitantsika tany amboalohany kosa misy ny sary valizy roa izay misy ilay vola izay niparitaka ihany koa teo amin'ny internet dia hita kosa fa dia sary nalaina teo amin'ny internet ihany koa izy ity ary nampiseho vola izay azo ny polisy frantsay tokoa saingy vaovao tamin'ny taona 2020 izy ity ary vola avy any Espagne no saika hiditra tao a Frantsa lehilahy iray no fantatra fa nitondra azy ity tamin'izay fotoana izay a rakio vaovao hitantsika io moa izany afaka jerena ihany koa eo amin'ny internet ny toerana nakana n'ilay sary izay ny mahakasika an'iny fa momba ny fifidianana senatera indray kosa nikatina androany ary ny lisy mpifidianan'ireo mpifidy vaventy hifidy ny loholona sy ny mpisolo toerana andrafitra ny antenimeran-doholona miisa raika amin'ny 70 sy 2 arivo sy iray alina ireo mpifidy vaventy manerana Madagasikara nambarany teo anivo ny voamira mahaleotena misana ny fikarakarana ny fifidianana na ny seni fa efa tomombana sy efa vonona avokoa ireo fitaovana entina manatanteraka izay fifidianana loholona izay ny ho amin'ny 25 ny volana desambra izao fa natsy tsy na iarana miora mianjatofo sy ianjara kotona rainy.
Erinandro mahery alohan'ny fifidianana ireo olona andrafitra ny antenimerandohaola isika izao. Amin'ny ankapobeany mahatsapa ireo solotenany antoko politika mandrafitra ny birao tsy maharitra eo amin'ny voamera mahaleo tena misahana ny fifidianana fa tandrametaka ny fikarakarana n'izany fifidianana izany hatramin'izao. Pirofon'izany ohatra izao famoana ireo lisitry ny mpifidy vaventy aloha kely ny fifidianana izao. Eo ihany koa ny tsy fahatombanana hita eo amin'ireo lisitry ny mpifidy vaventy azo avy amin'ireo kommuna. Zavatra fantatra ohatra zany zao dia zao le tandrametaka. Zany hoe fetsika androany amin'ny androany zao krismasy efa lazaina fa hoe efa herinandro mahery kely alohan'ny fifidianana zao zany zao vao miainga ny lista. Faharoa eo mpanaovana fanamarinana an'ireo le lista ka nasonavana an'ireo lista zao dia mahita zao misy kommune zay dimy isan'ny mpifidy zay tsy tokony ho zany asa inona ny antony mahatonga azy ho dimy. Atreto aloha raha ny tarehimarika navoaka ny seny androany miisa raika amin'ny 77,000 ireo mpifidy vaventy eran'i Madagasikara. Nahitana fitomboana izany isan'ny mpifidy vaventy izany taorianan'ny vokam-pifidianana ofisialy tamin'ilay fifidianana kominala naverina ny 13 ny volana novambra lasa teo. Miisa 520 kosa indray ireo mpifidy vaventy eto Antananarivo. Nambarany filohan'ny seny fa efa vonona ho amin'ny fifidianana ny 520 ny volana desambra izao ireo fitaovana rehetra hoentina manatanteraka izany. Efa reo daholo izy ireo raha hoe ny mangarahara zany dia le valopy sisa zany no andrasantsika tonga androanina rapitso le valopy hitondrana n'le pli zany sy ny torolalana le boky torolalana mikasika amin'ny birao mpifidianana. Zay sisa zany zao no hoe livren'ny imprimerie nationale androany ariva na rahapitso maraina dia complet tanteraka nefa bulletin de vote efa ao daholo efa complet daholo ny entana rehetrarehetra. Nao mafisin'ireo birao tsy maharitra eo anivon'ny seny hatrany fa tokony ho fifidianana miafina tsy misy teritery io amin'ny 520 ny volana desambra io. Izany natao izy mba hisiny ny mangarahara eo amin'izany fifidianana loha olona izany. Tsy izay anefa no hisy fa anaovana birao fandatsahambato manokana hifidianan'ny loha olona ireo mpanolotsaina fito na sivy amin'ny kommuna iray. Famiteraka olana be eo amin'izay fifidianana ireo olan-drafitra ny antenimerandohaola izay ny fandaminana fa isaky ny kommuna dia hisy birao fandatsahambato. Olana amin'izay nefa raha ny fitarainan'ny mpanaramaso sy ny mpanao politika ny mety hisy ny kolokolo sy ny tsindritsindry amin'ireo mpividy. Apetraka eo anivon'ny ministera ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana izay ahian'ireo mpanao politika izay hoiatrany ireo mpanaramaso fa tsy ny seny no misana izany. Fanampanazavana iarahantsika hatrany amin'ny miora mianazatofo sy ianja. Mijanona ho olan'ny fifidianana ireo andrafitra ny antenimerandohaola amin'izao ireo birao fandatsahambato izay nofaritana fa apetraka eny anivon'ireo kommuna ka ny isan'ireo kommuna no isan'ireo birao fandatsahambato. Mangataka nefa ireo antoko politika sasany fa mipetraka ho olana izany amin'ny lafiny kolokolo sy ny tsindritsindry amin'ireo mpividy. Mitovy hevitra amin'izay koa ireo eo anivon'ny sokla na ilay fikambanana misana ny fanaraha-mason'ny fifidianana eto amin'ny firenena. Eo ilay mipetraka le olana satria ny membre ny bureau de vote sasany fito nisan'ny membre ny bureau de vote nisan'ny mpifidy ao anatin'ny bureau de vote fito dia mahalasa saina hoe rehefa vita ny valim-pifidianana an'le olona fito dia mety tonga dia hianjahanja be eo hoe mifidy aniza na mifidy aniza lay mpifidy. Ahiahy ny mpanao politika sy ny mpandatsaka hofidiana. Tsy mekotriny satria izy ny jour d'élection raha tsy misy ny mpanao politika plate hofidiana tsisy élection mandeha. Ny ahiahin'izy ireo ny mety sinny atao hoe kolokolom-pifidianana. Tsy asan'ireo eo anivon'ny senia nefa izay resaka birao fandatsahambato izay fa ny anjaran'izy ireo dia ny manatanteraka sy mampiatra ny lalàna efa voatokana ho amin'izany. Ny ministeran'ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana no tokony hijery izay olana mampisavorivory ireo mpanao politika izay. Ianzay seni tsy afaka ny anaovany mihitsy hoe ataovy urna ray dia ataovy lisim-pifidianana ray fa ny afaka manao an'izany raha manao izy dia ny ministeran'ny intérieur sy ny décentralisation avy amin'ny ministra no miproposé ao anatin'ny conseil des ministres. Dia anjaran'ny conseil des ministres raha ilainy zany na tokony ho atao. Mampametra-panontaniana ireo mpanaramasin'ny fifidianana ihany koa ny mety olana eo amin'ireo mpifidy vaventy lavitry ny birao fandatsahambato ohatra amin'izany ny kommuna Aobegogo any Ankora izay efatra andro mandeha andalana fotsiny. Baraingo noho izany hatramin'izao ny fijerevana izany zavatra izany. Dia mieritreritra hoe ny ben'ny tanàna mety manana moto fa le mpanolotsaina kely tsy ataoko hoe mpanolotsaina kely satria
Raha mety olo tsotra ny any tsy va mety politika. Lay traze andehanany, andeha hifidy a. Hifidy amin'ny andro ray a, amin'ny andro 29 ans. Ho an'ireto mpanaramasiny fifidianana ireto miisa 7,000 ny olona avy amin'izy ireo anao izay fanaramasiny fifidianana ny 5/20 ny tevolan'ity eran'i Madagasikara. Izany hoe mpanaramasy 3 isaky ny birao fandatsam-bato iray. Vaovao mahakasika ny tafika indray kosa nisy ny fiofanana izay anaran'ireo zandary. Zandary 5/15 no nanaraka izay fiofanana izay any teo anivon'ny olona fimaroloa na ny escadron mixte ka nahazo ny brevet de spécialité musique, marchalerie ary équitation. Fanazavana entiny Jerry Edouard sy Mamitina Rakotoarimanga. Navoaka tamin'ny fomba ofisialy ny 5/15 ny volana desambra teo ny andian'ny ray mihira izay nahazo ny brevet de spécialité numéro 1 teo anivon'ny holafy marolona ny escadron mixte ny hery vojitaitra ny zandarimariam-pirenena ao amin'ny Fort Duchesne. Tarika ny lalonana tamin'izany ny lefitra voalohan'ny komanda zandarimariam-pirenena izay notrony ny komandany hery vojitaitra. Misy 5/15 ireo zandarim-piofana izay nitonjara toy izao: 3/30 nahazo ny brevet de spécialité en musique, 5 nahazo ny brevet de spécialité en maréchalerie ary 3/10 kosa nahazo ny brevet de spécialité en équitation. Marina fa samby nivoanisy ity spécialité maréchalerie izay niompana amin'ny fikarakarana ny kitro soavaly ity ny teo anivon'ny holafy marolona ny escadron mixte amin'ny hery vonjitaitra. Tamin'ny fandraisan'ny fitenenany no nanamafisan'ny lefitra voalohan'ny komandan'ny zandarimariam-pirenena ny lanjan'ny fiofanana toy izao anivon'ny zandarimariam-pirenena sy nankahirezana ireo mpiofana amin'ny andraikitra hosaniny. Ny komandan'ny hery vonjitaitra kosa dia nanambarany tokony ampitaovana ny eo anivon'ny olafy maroloa noho ny tsy fahampinany sy fahanteran'ireo fitaovana ampiasain'ity olafy ity izay mariana fa miandraikitra mivantana ireo mpiofana vao navita fiofanan'ireo. Na fombavao sosialy indray kosa anisan'ny fitaovana iray entina anampinan'ireo vahoaka sahirana ny fandraisana anjara ataon'ireo fikambanana isan-karazany. Efa betsaka tokoa izay fikambanana mpanao asa soa izay eto amintsika ary anisan'izany ny ONG Famille izay miasa sy manao asa soa ary manampy ny vahoaka sahirana ao anatin'ny boribory tany fahaenina. Natao anatin'ity fanadihadiana nataon'ny Andrilalainandriambasy ity no ezahana hitanterana amintsika ireo karazana asa soa ataon'io fikambanana io. Sehatra ara-tsosialy maro samihafa no efa nanampy ny fikambanana tsy miankina ny governemanta Famille na ny andro fanabeazana sy fanarenina mirindra an'ireo vahoaka sahirana eny amin'ny boribory tany fahenina tao anatin'izay 5 taona ny orenana izay. Tsotra ny fomba fiasan'ny ONG Famille dia ny fananganana fohibe ho an'ny fandraisana andraikitra ara-tsosialy manantona ny vahoaka ka andraisana an-tanina an'ireo olona roponina sy ny fananganana fohibe pitsaboana tsy miankina izay andraisana sy anara-maso ny fahasalamana sy ny lanja ny zaza eny amin'izy ireo. Voalohany aloha zany a dia fampianarana teny anglisy zany a, dia tao koa fampianarana informatika, bureautika sy maintenance. Ary ny anankiray koa avy natao anatin'ireny koa dia ny fiofanana champ de maison, zany hoe anofana ny ankizy ho tonga serveur na ho femme de ménage na ho nenaina mitaiza zaza zany a sy ho aide cuisinier. Dia teo ihany koa zany a ny asa nataonay tao anatin'izay zatoandro izay dia ny fanokafana ny centre de santé infantile, zany hoe izy io a dia nizahana ny fahasalaman'ny zaza 6 volana hatramin'ny 5 taona. Raisina an-tanana ao amin'ity fohibe mpitsaboana tsy miankina ity avokoa ireo zaza hita ho tsy ampilanja ka omena sakafo ara-pahasalamana mamaim-poana. Rehefa feno lanja dia miala ary misolo ankizy vaovao indray. Na efa eo azy ireo tetika asa ireo dia nametraka sady ny vinany ho an'ny 5 taona manaraka ny ONG Famille. Fa ny anisan'ny tena isongadina amin'ity zatoandro manaraka ao amin'ny 5 taona manaraka ity a dia ny fanaovana kopy fahobe maimaim-poana, satria ny antony hoe raha ntsika malala fa be diaibe ny zaza tsy tafiditra any an-tsekoly. Misy ny efa anambady isoratra nefany a tsy manana karapanondro, ao koa ny ankizy tanora ny tanora mitady asa, tsy afaka mitady asa noho izy tsy manana karapanondro a. Isan'ny vinany ONG Famille ao anatin'ny 5 taona manaraka koa ny fanatanterana ny tetikasa ho an'ny fiompiana Akobenofo sy Ganakely izay entina nampiana ny roponiny boribory tany fahenina an-trano. Eo amin'ny sehatry ny fampianarana indray kosa. Ny olana ara-tsakafo no isan'ny mahatonga ny ankizy malaina andeha hianatra maro amin'izy ireo no tsy misakafo noho ny fahasahirana ny ray aman-dreniny. Amin'izao ankatoky ny fety izao kosa dia natao ny afaka ny sakafo nomena ireo ankizy manerana ny EPP 4/10 atao anatin'ny Sisco Antananarivo renivohitra. Mitondra ny vaovao amintsika Sony Andreririna sy Stéphane Rakotomalala. Maro amin'ireo ankizy ety amin'ny EPP no tsy misakafo rehefa andeha hianatra na mihinana ihany fa tsy zarizary.
Iulana arătăcafiu anefa nu isan mamparisaris, artsma bazutne kizandian în ceiculi. Rawani nandiana manuka nzau, clasfa fitu, analase opium din tona wavini. Enenus pachaniz num pejak, arvoa termi ala marain, saci sau tar, katsnandayan vumbam sakaf marain aran ftantaran. Reva tarani fanza umamane farte, tunga de mandeva tsum sakaf tsum. Tamniti tontimu, de natoni ministeri ni fana biazan pirenena la rapamien, ni kontin skoler, ba ampa vitke ni kizia munz la klasi. Wanite tomni EPP anus pe manuka ni zei aitana pianaj, ruan befa pul si ronzatu si ruariv. De nanumka nvulana oktobra te wizani. Asta pe tana natukun vuga cha cham nisin zei kontin skoleri zei, de te tomni sekul ran fana zavani itali. Fisin cantin scolar, zante tot ne pe pena nu spia, de na piena mitia, ni tot absens. Ni e na nechisti mitran da clas, sa trin, sa caf. Nis ftona ratena mi se chisuie tura, na refa matia artena antanina, de vieți în sa caf. De dites mu fuț în vofit în papean, facem sin cantina, ma fit cea nechis, na nient cea nita noe, mava mavana. Am zoacat când ni fete ni nu elizau mu, te niave ca ni sa caf numeni de oachizi oani anjoani. Piovanazia, dia ni fisini fanumeza na manuka na zani lua. Ultra aku si bomboa, wani reo sita ifatambi si fulu manera na tana rifro. Fanumeza na manuka na piam fulu zani jua. Mariana Fapiana jamandidu na ni ena rif si dimialin, manera na ireo EPP ifatambi si fulu etomni sisko na tana rifren vuij, nu aasa kafmea vagatu izao. Eu am nireu vavau, avea nivela nire kusa nu ndeu zirețica na tata reke mbefa pulsaad si ni ulna mat tau anate ni andru vitz-vitz. Nandaluva nirivduza antunawe melor ani Filipin. Aina saad ya nefa ni meti a tungava ni andru ratzi vavau ani am nireu nuskil mandakta ni Filipin na ireu arakizau a sarizau. De l'eau jusqu'aux épaules, les Philippins. Tsumtsatra mandravarava faritra sasany ao Filipina toy ny ao Pampanga ny rivodoza Melor. Sokajina hoe amidina fahatelo amin'ny fanambarana lozy ity rivodoza ity amin'izao fotoana. Raika amby efapolo lono efa namony aina, misy olona efatra tsy mbola hita popoka ary roapolo hatreto no fantatra fa maratra sy mila fitsaboana aingana. Tafakatra dimy alina sy fito hetsy kosa ireo mponina tsy maintsy afindra toerana vokatra izay. Mavesatra dia mavesatra amin'ny fahavoazana ho an'ireo toeram-pambolena, fototra fitrasa maro no rava tanteraka. Tena mila fanampiana aingana izay amin'izao tondratra an'izao satria dia efa tombotra ny noely. Tsy ninina izay atao mihitsy amin'ity rambe ity izay ale rehetra dia rano avokoa. Tsy afaka hiasa akory izay hoy ny fitaraina ny mponina. Midy avokoa aloha sekoly rehetra ao Filipina. Efa miala indray ihany koa nefa ny andro ratsy manaraka atao hoe onioc izay eritreretina mela ny Filipina ato anatin'ny ora vitsy. Aina andaola amin'ny nosy mihindana ao izany manodidina ny roapolo eo hatrany rivodoza mamedy ity nosy kely ity isataona. Any Kalifornia indray kosa dia olona iray no voasambotra hatreto taorian'ny fanadiadiana izay nataon'ny FBI mikasika ilay asa fampiroroana nitranga tany Kalifornia roa herinandro lasa izay teratany pakistanay ity lehilahy voasambotra ity ary mazava ho azy fa dia ao anatin'ny vondrona islamika ihany koa voaroroy ho namatsy basy sy bomba ireo mpivady navanina ny asa fampiroroana ihany koa izy. Ity no fisamborana voalohany tamin'ilay fampiroroana nitranga tao San Bernardino ao Kalifornia herinandro vitsy izay. Nantsoany FBI tamin'izany ny lehilahy atao hoe Enrique Marquez namandro mpivady ahina ho fototry ny famonoana. Famatsiana basy misy aroa sy bomba tamin'ny faroky sy ny vadiny no antony mahavoaroroa azy atao anatin'ny raharaha. Raha tsy iviny efatra ambin'ny folo namony aina ary roa amby roapolo kosa ny naratra vokatra ny fitofirana ataon'ireo mpivady ireo. Ankoatra ny mampifanolobodirindrina ny Enrique Marquez tamin'ny Farouk Seid sy Tashfin Malikavadiny dia ireto farany ihany koa no nampianatra ny Enrique ny finoana silamo izay nampiova fo azy tanteraka ka natafiditra azy ho isan'ireo jihady raha ny vaovao azo ny FBI. Iverina ho niarana nazatra tena tamin'ny fitofirana niaraka tamin'ny faroky ny vady ihany koa aza ny tenany. Tsy mbola anana profy mazava kosa nefatra amin'izao. Ny mety ho nahafantarany Enrique fa anatanterahana asa fampiroroana namonoana olona ny anton'ireo fiofanana niarahany tamin'ireo olona roa ifitoran'ny fikaroana ireo.
Ena kely eto an-toerana isika satria dia nisokatra nanomboka androany ihany koa ny la gastronomie pizza eny Ankadindramamy. Arahantsika ao anatin'ny sary efa veo ary hoe manao hoana ny endrika izay toeram-pisakafoana vaovao izay inona ihany koa ny tolotra manokana omeny mpanjifa anamariana an'izay fisokafana izay. Tonga soa eto amin'ny la gastronomie pizza Ankadindramamy, toerana manara-penitra tsara na dia jerena hoe somary kelikely izay azy. Mazava ho azy fa ahitanao ny vokatra rehetra ahafantarana ny la gastronomie pizza. Misa 150 eo ny olona mifarimbona miasa eto izay sady sarika no efa zatra raha avy hatrany. Fast food sady tsotra no mora raisin'ny olona izay no tiany soafimbinina voizina amin'izao fotoana ary anisan'izany ny soupe tamatavy sy misao izay samy hita eto amin'ny la gastronomie pizza Ankadindramamy avokoa. Misokatra zany ity point de vente kely eto Ankadindramamy ity, misokatra androany a. Izy ity zany a point de vente kelikely le manantona ny mpanjifa anay izay hitanareo amin'izao fa somary mahazo aina ihany zany zay ato anatiny satria lakozia anisany mba hoe nofinofisinay no ohatra zao zany a dia tonga amin'ilay tanjona irenay zany zay. Niasa tamina restaurant somary compliqué be rena talohana le hoe mihaja be reny a dia ny safidy an'ity zavatra ity amin'izao a dia anisan'izany reto hoe lasopy soupe tamatavy a misao a sy ny karazan'ireo. Izy ireo a soupe tamatavy ianarany fa mifason anay anaovanay anazy zany a manatsara azy zany zay isan-kerinandro isan-kerinandro zay manova zavatra kely anatiny izy io foana. Anamariana ny fisokafan'ity la gastronomie pizza eto Ankadindramamy ity, misy ny tolotra hafakely no manana ho asika mpanjifa dia ny fanomezana zava-pisotro maimaimpoana ho any izay mividy pizza. Ny tena marina zany ny orinasa Stara no nanome zavatra be dia be ho anay a, milina coca no namena anay a ho an'izay mpanjifa mividy pizza rehetra dia mahazo coca ray isaky ny pizza ray vidiny a ny coca ny mpanjifa mandrapahalanin'ireo milina ireo zany. Mety maharitra ndroa andro, mety maharitra telo andro arakaraka izay fanokafan'ny olona zany. Na vao andro voalohany aza afa-posady amin'ny fahamaroan'ny olona tonga eto amin'ny la gastronomie pizza Ankadindramamy isy soafimbinina sy ny ekipany, tsy izy ireo ihany anefa fa na ny mpanjifa ihany koa azy. Pizza ny tena tiako ato amin'ny gastro satria tsara be, tsy mitovy amin'ny hafa fa misy miavaka foana. Tena faly be aloha zay satria ty tanàna ty taloha tanàna mangina be dia be da be mihitsy ny zavatra nisokatra teto e, tsy gastro ihany fa vao mainka moa izy tena nanosy be nisokafan'ny gastro. Tsara be ny klasin'ny gastro pizza, miavaka amin'ny rehetra. Tena mahafinaritra be ary tena mivoatra be mihitsy ny tanàna. Fandraisana koa tena mahafinaritra be, ny sakafo matsiro. Ho hitantsika ao arinina ny dokam-barotra dia izy ihany koa ny dokam-barotra fanatsiadiana mikasika ny tatoa mazika, eo ihany koa nefa ny zanam-pandarana samihafa toy ny trangam-piarahamonina no ianao, ny diary, ny SOS sy ny fanatanjahantena ary indrindra ny miteniteny foana miaraka amin'ny tsarafara. Miteraka kosa dia mametraka ny veloma ho manaraka indray. Ary dia mitohy hatrany ny logité misaotrantsika rehetra mbola miaraka aminay a, miaraka amintsika ihany koa Rajao ho an'izao arivo izao. Tsara fara, manao ny ianao? Salama tsara, na tsara fara na Rajao aloha dia mirary ny mpijery antsika rehetra mba hitovy aminay aty amin'ny trimina aty koa fa sy salama tsara daholo zay aty. Misaotra tompoko, safidy anay. Resaka ny trangam-piarahamonintsika rehefa avy eo misy ihany koa ny hoy ianao a iresahana ny Jesoa Kristy fa zaho aloha dia ny miteniteny foana. Bientôt le grand oui, a billé cet événement spécial et symbolique avec notre large panel d'articles original. El crea Manuel Chawanao. Namakenti gazety ary izay tena androany. Gazety ity fela be mitsy sa. Gazety, gazety nenarana mpanolotsaina. De ny rédacteur en chef Rantsavola. Anarana fantatra sy indrindra rehetra zany dia ato a ny directeur de publication a Josepha Rabetafika zany. Josepha Rabetafika zany a pasteur teo Ambatonakanga dia ny zanany a fantatry ny olona ry Roland Rabetafika miaramily zany a dia ry Blaise Rabetafika diplômaty zany asa tany amin'ny ONU dia an'ny fiangonana protestante aloha izy ity. Fa tsy zay mpiangonana fa milaza zavatra be dia be izy tia
de mifoaka isatelo volana ty gazety ty zany zao a tamin'ny jolay ka hatramin'ny septambra tamin'ny 1951 zay zany nivoaka nivoahany ty gazety ty fa ty gazety ty a tamin'ny 1951 efa 250 taona zany hoe tamin'ny 1899 zany nivoaka la gazety dia ty vakiako ty a laharana fa 950 tsasoko zany hoe tamin'ny taona 1951 ti nivoaka zany hoe isatelo volana zany izy no mivoaka dia laharana fa 950 tia taona faharoa amby 50 ay hoe ti no faharoa amby 50 amin'ilay gazety aha ny taona ny siny gazety ny faharoa amby 50 fa laharana fa 950 ao anatin'ny 250 taona mbola vo 950 dia ny tena mahavariana ato ifampizaraika amintsika rehetra dia zao misy article ato vakiko aminareo ny arabe mamaky ana Antananarivo mamaky ana Analakely azafady mbola ta zanatany sika tamin'io dia ohatra zao a ny arabe teto Antananarivo mahatsiravina mihitsy ny mahita ny amaronin'ny automobila eto Antananarivo akehitriny 1951 ny arabe eo Analakely sy ny toerana maro hafa koa eto amin'ny tanàna dia mahatahotra ny mandeha tongotra indrindra fa ny manapadalana tatoato dia misy ny fanavaozana nataon'ny fanjakana mba tsy hisiny loza miseho amin'ny olona voatery tsy maintsy hanapadalana eo Analakely. Voalohany, misy faritra ny ferana tsipika fantsika vaventy rososona passage cloté io izay misy polisy miandry eo afovoan-dalana. Eo ihany ny tokony toerana hanapahan-dalana amin'io arabe rue de la Libération tandrify ny tsenany zoma iny. Miandry ery amin'ny sisiny arabe aloha ny mpandeha tongotra fa ny tômôbila sy ny zavatra hafa mikidy ihany no mandeha. Rehefa tazan'ny pôlisy fa mihamaro ireo olona miandry anapadalana dia mitsoka kiriko izy ary atsangany ny tena fotsy eny an-tanany ankavanana. Miato avokoa ny zavatra mikidy rehetra ary miampita amin'ny arabe ao anatin'ilay tsipika fantsika ny be sy ny maro mpandeha tongotra. Rehefa tapitra ny mpandeha tongotra dia tsofina indray kirika ahidiny tena fotsy a dia mandeha indray any zava-mikidi rehetra raha zay zany resahana. Dia tamin'izany fotoana zany a efa nisy passage cloté a ary manaja ny fifamivizana ny olona eo amin'ilay passage cloté daholy a no miampita manaraka ny toromariky ny pôlisy dia mbola mitoyla izy tateoriana ny soloana jiro samihafa soratra fe tricolore amin'ny taona raiky amin'ny 57 ny solonan'io a ny pôlisy mananga lay pôlisy manangatiary rehefa mirehatra ny jiromena dia miato ny zava-mipidi fa ny mpandeha tongotra manapadalana fa raha matokisany jiromena ka mirehatra ny jiromaitso dia mianto ny mpandeha tongotra fa anjaro ny zava-mipidia ny mandeha. Tsy tapitra ny artikla fa notiako lazaina amintsika zany zao zao efa tamin'ny raika amin'ny 50 zany dia efa nisy problema fifamovoizana teto Antananarivo. Zany ary izy ohatra mirindra tsara ihany fa tsy teny hoe problème misy faty olona be dehibe mihitsy olona amin'ilay hôpitala be dia misy accident dia zao tsika zany efa tsy raika amby 50 tsony a efa 50 efa mifamadika ndray lasa lolo 5 lasa rina dia mbola mipetraka ihany a ny problème amin'ny fifamivozana dika zany zany dia azo tarafina hoe tsika zany tena tsy manana vision mihitsy amin'ny resaka fifamivozana tsy mijery lavitra mihitsy fa mbola tamin'izany fotoana zany dia efa nitranga ny olana dia mandrakiti mbola tsy voavaha faharoa tamin'izany fotoana zany a dia efa nanaja amin'ny passage cloté ny olona miampita dia mampiasa jiromena fa eto amintsika zao tsisy passage cloté tsony na passage zebré aza tsisy tsony dia tsy misy jiro ihany koa nefa taonjato fo fa hafiritsika zao a dia rafezina dia zao miemotra mihitsy zany a isika ao anatin'ny resaka famivozana makaka hoe tamin'izany dia efa tsapany hoe be dehibe ny fiarakodia mandeha nefa tamin'izany inona fa tena mbola tena mihona fa vitsikely mihitsika fa ato dia efa tena miororo mihitsy ry zareo dia nandray fepetra maro samihafa mba afakio ihany ny gazety ohatra nytolo fa be dehibe za mihino any amin'ny bibliotheque nationale sy reny bibliotheque municipale reny a tena misy fa ny anao zao taiza ty zao andrabainina taloha ty nkona nijerikorotana tao a de varina sika tsisy nyinona vitako ny andro tokony ny fiainako androany dia ato misy an'izany hoe iandrina mpomerina karahangaty coup d'état ny akarany teo amin'ny fitondrana ry agamainty a zay mpanolo-tsainany avoavaky ato zany fa nisy mpanjaka zany taloha efa nitendrena fa tsy namely lery tena nijalindry olona dia mitarainandry olona dia andorangasolony io izy ny mpanolo-tsaina
Teny kombinina tany mpanolotsaina. Tena nonon-dakany zany sy ny tariny tao no nanao izay ampiongana an'le mpanjaka io. Dia izy ireo nampakatra an'Andriampon Merina. Ary ny mpanjaka, diso ilay fitenenana hoe mpanjaka manao didijadona. Fa ato amin'ity tantara ity, izay raha maha olo-miaso manoratra an'ilay tantara, ato amin'ity tantara an'Andriampon Merina ity, tena Andriampon Merina tsy mandray fanapaha-kevitra raha tsy miera amina lovolona be dia be. Misy olo-olona ny tsadita, dia misy olo-olona ny ambodratrimo, dia misy olo-olona ny ambodirano, dia misy olo-olona ny tsimondrano, dia misy feno, dia izay vao manapa-kevitra. Dia rehefa tena dinihana izany a, ny hevitra, hevitry maro mahatakadavitra, ny hevitr'ireo olona rehetrarehetr'ireo a, no raisina Andriampon Merina izany a, dia mamory vahoaka izy a, dia miteny izy hoe izao. Ary ao anatin'ity tantara ity koa, misy an'izany hoe efa vala sahirana dia sahirana ny mpanolotsaina, dia ny zavatra nataon'zareo dia andao hierahana ny olona hoe izy amin'ntianareo hitondra anareo. Farany, nisy tsipalotra kely teo a, lanonana miaramila, dia tolorana Satroboninahitra, tolorana Maripakasitranana anankiray a, dia mifampiarahaba zareo. Ilay anankiray manao gant tanana fotsifotsy, dia ilay manamboninahitra lehibe tsy manao gant tanana. Tsy haiko ny miaramila, fa za tsy miaramila. Fa ho antsika rehetrehetra izay mampiasa gant-tanana na manao mariazy tsika na atao mariazy a na confirmation a, rehefa ifandraitanana man'olona dia aloha sorona an'ilay gant-tanana, fa tsy tsara ny mifandraitanana misy gant. Dia avy eo rehefa vita indray ny fampirapahana dia azonao ampidirina indray. Sotra anao tamin'izay fa resadresaka sy izay vaovao izay a, ny resaka kely ny tranga indray sika. Manolotra anao ny trangam-piarahamonina. Tsenatsika ny riana. Toka iresaka toka isika toka antsoina hoe rom local anganialy ronjato sy dimy arivo litatra izay nanaovana fanadiadiana ary tokony ho averina amin'ny tompony a no tsy tafaverina amin'izay tompony izay. Tsy mazava ny fomba tsy nahitana n'ireo tavoangy raha ny fanazavan'ny tompony izay manondro molotra ihany koa ny polisy misahana ny zava-mahadomelina araka izao fanadiadiana hoentiny Jerry Edouard zao. Voaka ny talata teo ny didim-pitsarana ambony izay nanamafy ny efa navoaky ny fitsarana ambaratonga voalohany manoloana ilay raharaha rom local anganial nambaran'io didy io fa ara-dalàna ny tokany higazan'ny polisy misahana ny ady amin'ny zava-mahadomelina ka tokony averina any amin'ny tompony. Raha tsy ahivina dia ny fahefatry ny volana novambra no nahatratra ilay lehilahy sy ny mpamily ny teny mandromena andorany fotsy ny polisy ny stup niaraka tamina tavoangina toka anganial roanjato sy dimy arivo litatra. Natolotra ny fampanoavana sy ny andro fitsarana tany an-tamora izy ireo ary nohafana madiodio rehefa niatrika ny mpitsara atao amin'ny efitrano fahenina anosy. Nivoaka tamin'izay ny didy famerenana ireo toka ambara fa ara-dalàna. Nialaka misy teo no niaraka tamin'ny vady tany haka ny ireo tavoangy anganiala izy ireo saingy tsy tontosa izany. Tapoka anaminy izany fa tongavany hisy tao a nitondra an'ilay didy mpitsarana hangalana ny entana. Nefa rehefa tonga tao izany dia zavatra araky ny filazan'ny USA dia hoe efa nidorana ny entana. Tsy fantatra hoe na tamin'ny fomba ahoana na nidorana azy na tamin'ny fomba ahoana. Dia tsy fantatra mazava fa dia mbola miandry amin'ny fotoana magnaraka indray izany a nitohiny. Araka ny fanazavana dia tavoangy 900 litatra sisa ny tavela tao amin'ny polisy misahana ny ady amin'ny zava-mahadomelina. Efa nidorana kosa ireo 900 litatra ambiny. Ambaran'ny polisy fa toaka voarary izy ireo izany hoe tsy manara-dalàna. Mandaha izany ny tompony entana noho ny fisian'ny didy mampamerina ny entana rehetra any amin'ny tompony. Mangataka amin'ny fanjakana mahefa indrindra ministrin'ny polisy a mba handray an-tanana ny raharaha satria mampalahelo. Izao ny entana ny vidiako 275 litatra avy any Ambositra nanjavona. Nitakiany vola zahay na nandritra nanaovana ankety a amin'iray maraina vao nalefaniditra avy eo aloha ny vadiko satria ny vadiko sy ny saofera no nitondra ny entana. Nitakiany zareo 50 tapitrisa ariary. Araka ny fanazavana voaray avy amin'ny polisin'ny stup dia entina manafina ny fanondranana toaka voarara ny fananana taratasy ara-dalàna. Vola tokony aloha any amin'ny contribution kosa ilay hitakiana izy ireo. Ahiana hitatra ity raharaha ity? Taditiko nisy fotoanatsika teto amin'ny JT nisy toaka tratran'ny mpitandro filaminana ohatr'izay tany Tsirabe dia rehefa nataony fanadiadiana
de afaka le toka aratananaka le toka de kakabe mitsy ate tamin'izay aile misy toka gasy aratalana fa tapabola amin'izay tany amin'ny faritra ambositriny a fa hitako le orinasa manao toka aradalana arangamba ny zareo akamby ty zavatra ty fa tena tsisy problema mihitsy tsy fantatro aloha le orinasa le hoe misy norma rana fa tena misy zany amin'izao fotoana zao a zareo fa afaka le olona miverina aminy le toka amin'ny fazana tsy tavaverina aloha hatreto fa tena misy zany amin'izao fotoana zao ny toka aradalana de be deaibe zany ny mpitandro filaminana mbola tsy mahalala ny fisin'izy io a de tonga de manakeja fotsiny amin'izao nefa n'le tompon'le toka koa mety karazan'le mbola tsy tena samanaparitaka koa hoe mety juste zay e zany hoe mila misy taratasy ihany koa le izy rehefa hoe ara-dalàna hoe tia ny taratasy na zonay alalana anaovana an'izay afaka tokony hojeren'ilay mpitandro filaminana mijery ihany koa ny taratasy resaka ny ho ianao indray sikary tonga izay andro izay a ry efa fantatsika rehetra fa ny krismasy dia fankalazana naterahany jesosy kristy fantaniana ro an'ny androany a fantatrareo ve hoe taiza no teraka i jesosy ana jesosy a arakaraky ny fafantarantsika azy a esoa na esoa jesosy hafa ary taiza no toerana naterahany ary aiza ho aiza eo amin'ny sarin'izao tontolo izao a izay toerana naterahan'izay a fantatsika ve zay a fantatry eny aleha rehefa eo resantsika aiza moa jesosy ny teraka tany tao jerosalema tany a betlehema tany a tsaronompo tamin'ny betlehema tao an-tranondry ny tanàna nahaterahany tsy fantatra mbola tsy fantatro tao anazareta tany anazareta afaka mba tondronao amin'iny sary tany iny ve hoe aza hoesa atoato akaikikaikyny afrika ny elanelan'ny afrika sy azi ndraso ny andinika kely ty zao ny afrikana afrika afrika zao ty aty o aty faritry ny azy io aty ty e de eto ao jesosy le hitanao le tao tsambilina izy de masony mari moa zany le reny de eto atao kaikikaikato zany ina e aty amin'ny partie asiatika ka aty amin'ny arabo ie tsy tena diso fa tsy tena marina ihany koa hoe taiza ho aiza marina misarasarabe sain'ny olona eo amin'ilay faritra amin'ny sary na lay anarana ilay toerana ihany koa ara moa zany teo a dia somary misinisy karazany telo ihany voatonona matetika teo nisy ny nazareta misy jerosalema nisy betlehema raha ny fafantarany ratsao azy misy ny nampianarana anay de hoe ny aingavany nazareta ry zareo fa bevoaka be zany maria de ny aingany anay de tonga atao betlehema de tsy nisy tsony ny trano mba iny natao ipetrahana nefa ny efa hoteraka zany matamakely de ny varano de hoe nangataka tamin'io de tranonomba misy ary lasika moa mavarina de tranonomby sa tranonondry satria tena ondry mipetsaka any a kanefa de tranonomby no lazaina fa hoe fa iny tsy adintsika efatra de hoe ao tao betlehema izy zany nteraka de tonga taoa ny maky a nanaja sy name voninatra azy fa izy indray de zanak'olona avy any nazareta satria na josefa na maria de olona samy avy any nazareta zay no nampianarana anay de zay no raisinay ie de zay tokoa no raisintsika rehetra marina aloha hatreto a betlehema no toerana naterahan'ny jesosy kristy a eo amin'ny finoana kristianna raky ny fafantatra kosa nefa dia misy amin'ny finoana jiosy sasany izay mametraka ny fahaterahan'i jesosy a tany amin'ny faritry nazareta fa ity aloha zany sary a izay a nanondro an'ilaylay toerana tokony notondrona teo moa zany a dia marina tokoa fa ao amin'ny faritra arabo izy a eo amin'ny israely amin'izao fotoana izao a no misy any jerosalema ary misy ihany koa any betlehema
izay a naterahany jeso eto amin'ny saritsika ity moa zany zao le jérusalem no tena hita mazava ary dia ao akaiky ihany koa no misy an'ny betlehem zany arak'izay resaka teo zay de ivadika anatin'ny vaovao afitsika raha tsy misy ampiana ntsony mahakasika an'iny ny momba ny kolotsaina indray zao roa andro sisa de gadina ny fotoana ifanomezantsika rehetra ankalazana ny fetin'ny krismasy sy irairana ny hira rehetra nampanafantarana ihany koa ny mpazapa ary dia mazava ho azy efa niditra eny amin'ny palais de sport ny famerenana ataon'ireo mpifaninana ireo miaraka amin'ireo mpanakanto rehetraireo a mbola mitoy izay famerenana izay amin'izao fotoana izao fa ny alohan'ny famerenana dia nandalo kely teny izahay ary dia nankasary any resadresaka noentina amintsika izay resadresaka izay Dreamin vous présente Plongez dans l'univers merveilleux et magique des fêtes de Noël avec un concert féerique de Pazapa NG et les stars. Le dimanche fin décembre à 14h au Palais des Sports. Ia tonga soa ato anatin'ny Pazapa NG les stars chante Noël eto amin'ny Palais des Sports misy anareo amin'izao araka nefa hita dia efa mitsangana tsara mihitsy zany ny sehatra anaovantsika fety be a amin'ny alahady izao a manomboka amin'ny rora folakandro fa izao ny vavahady a amin'ny folo a dia efa mivoa mba tsy hisiny hoe fifanosehana amin'ny fidirina ato amin'ny pale a ary manomboka amin'ny ray ora dia efa misy ny animation a zany hoe misy lalao a misy ny show miaraka amin'ny GB Wild ary misy ihany koa ny show a miaraka amin'ny Scotty Raza sy DJ Gotia dia rehefa tonga ny amin'ny ora dia manomboka amin'izay ny fampisehoana ho avy daholo ireo mpanakanto izay ao anatin'ny dokam-barotra entina ireo a misy Ameriky Bodo THD Meiza ny TGC PDB ry zareo a eo amin'ny mpanakanto valo ambin'ny folo a hiaraka amin'ny Pazapa NG tsy hoe vita ny Pazapa dia izay vao miditra ilay artista manaraka hafa indray fa tena mifangaro aro be mihitsy izany ny hira tao eo a misy ny hira krismasy misy ihany koa nefa ny hira izay efa nazatra anao a tany amin'ny prime raha ohatra anao ka mbola tsy nahazo tapakila dia tongava ao amin'ny Dreamin mijery ny réservation a na koa raha ividy ny tapakila tsoro a dia amin'ny Dreamin na eny amin'ny hectara anao amin'ny Jumboscore na ety amin'ny palais de sport amin'ny andro ny fampisehoana ny tapakila tsotra moa dia 5,000 ariary a ny tapakila ho an'ny Dreamin tina dia 3,000 ariary ary ny famandrihana dia 1,000 ariary ho anareo Dreamin tina izay mijery amin'izao fotoana izao a dia sadinoana ny batitra ho an'ireo izay nanary batitra dia alefaso any amin'ny délégué ny anaranareo a mba ho jerena zany ahafahanareo miditra dia ho an'ny Dreamin tina ihany koa hoan'ireo izay hiditra zany dia fantaro a fa amin'ny alahady a raha te hiaraka hiditra daholo nareo a dia amin'ny roambinifolo latsaka fefany a no ery amin'ny esplanade ery raha miditra daholo a dia manao akanjo fotsy sy mena izay zany fa dia manantena anareo ety amin'ny Faites bien, Noël en fête sans adi, pas à pas, NG et les stars chantent Noël. Et tu, am sabout, am ni alad, un phtonatik, masto. Fateraka Jesosy mpamonjy antsika ka tsy maintsy fety fa tsisy fiky ka sandrato ny feo de mitera salama daholy ny anatokantrano morena ihany ty tapitra zao ny mpazapa fa mbola mitohy indray ny fiarahantsika amin'ny valimianada zany le demi-finaliste ny mpazapa teo mbola hiaraka aminay nareo aty en palais amin'ny dimanche ho avy zao ny rako manokana de le ira jojoby le tiako de le delphin ty numéro fa hiaraka hira amin'ny mbola hiaraka hira amin'ny meliky indray morena zao ohatra ka mbola te hijery hoe tena hoe en face le meliky sy morena mampiarafeo de tongava mijery de tongava daholo fa ambiance be azy satria misy hira zay nangatahany maro tamin'ny prema zay prestation tsara indrindra de averiko ato mba ahafahatsika mijery indrainy sy manoy indray ny fiarahantsika miaraka amin'ny morena sy ny mpazapa rehetrarehetra de tongava daholo fa ambiance be ny ato ty le hoe mpazapa et les stars chante Noël fotoana zany a amin'ny alahady a zao zay a efa manao ny réglage farany efa manao
ataoko efa manao ny balance sy ny fipitsopitso ny farany a dia manao ny tena hoe eo an-tsehatra mise en place vitsivitsy rehetrarehetra dia efa vonona tena feno be ty fampisehony ity misy hoan'ny maso mahafinaritra be satria misy mpandiha misy andihana mpandiha anankiroa samihafa ao a pira moa mazava ho azy fa eo ny ankizy mpazapaha rehetrarehetra farany ireny a dia miaraka amin'ny mpitendry efa mahazatra antsika tarihan'ry coach lanto a misy eo koa ireo vahiny ataoko hoe le star maromaro izy eo tsy voatanisako fa sao dia adiniko fa misy tena misy fotoanana émotion mahafinaritra be ty fotoana ity a dia misy fotoana fety mahafinaritra be dia misy duo tsy apozitsika mihitsy eho misy duo isan-karazany miaraka amin'ny star ao ataony mpazapa miaraka amin'ny star dia misy zavatra tsy apoizina be da be ao hoe surprise mahafinaritra feno be ty fampisehony ity miandry atsika Dreamin vous présente Plongez dans l'univers merveilleux et magique des fêtes de Noël avec un concert féerique de Pazapa NG et les stars. Le dimanche fin décembre à 14h au Palais des Sports. Mais tout vite un petit engagement de chaque tombe au vol, etc. Ah, je tombe sur mon démacania, des miens, catatéracania, des mtirtilium. J'ai ici château le 1er décembre. Faites monsieur Tanti, Missouan, Missouan, Soufna. De mahazo ihany ko zany inona ihany ko ny fanahy sy ny saina sy fifaliana rehetra sy ny karazana aza le doar zay morena mbola atao anatin'ny famerenana sy fametrapetrahana ny sehatry ny sary hitantsika iny a mbola tsy iny mihitsy ilay sehatra satria mbola hoaingo krismasy tanteraka no hitantsika amin'ny alahady zao a mbola misy zavatra marobe ho apetraka mety amin'ny anio alina ihany dia vatavapetraka mety ho hitantsika indray sombonydrapitsa atao anatin'ny logité fa ezika iray ity resantsika itya fa mahazatra antsika moa zany ny resaka hira fideranan'andriamanitra fa mety mbola tsy mahazatra kosa ity tanora maromaro ny vondrina ao anatin'ny fanaovana hira fiderana ity ary zareo dia mpankafy ny mozika hip hop sy ny mozika rapy a ary dia ny safidy ny ampiasan'izay mozika izay a hoentina amin'ny fitoriana ny filazantsara nyresadresaka tamin'izy ireo a Itsiory Arisoa sy Rindratahiry ary dia hoarahantsika ny fanadidiana Samrevka, Zenaita Stanetskietska, Dematetka, Kanadetka, Fraisakina Fietska, Luan Latomievka. Tato natin idim tonen una numka ni anas vana tit malagaskiaj, ni fiturina ni filazanzaram ni lala ni gatukira anka fizintanura tu ni ansuansu. Kultsaina vianem ni rofirene indeibetu iro ani Europa si ani Etazuniz ju. Iro tanura pakafi ni ipop nutena mankafi manukana ni ansuansu kristian. Ni ansuansu ze gadu ni lala na nutena fafantaran maroaze cham ni zai. Seng afaka etna iturina ni filazanzara tu ni gatukira recha yana nif. Filazanzara, wanula recha recha. Zany hoe ho an'ny olona eny amin'ny lalana ho an'ny olona ordinaire fa tsy fandraisanay anazy ny filazantsara tsy ho an'ny hoe ao anaty rindrina efatra ihany dia ao fa tokony hiparitaka any amin'izao tontolo izao dia ny antsoantso aminay a fitaovana ray media anankiray a médium ray a ampitany an'ilay afatra amin'ny filazantsara zany isany mivoy izay antsoantso amin'ny fitoriana ny filazantsara izay ny under god vision vondrina tarika maromaro miangali ny mozika hip hop misy raha teo moa ny hetsika izay karakarainy under god vision raha mpitso amin'ny telora tolakandro eny amin'ny cmd lake ny analakely dia hetsika antsoantso fiderana ny antsoanay azy zany hoe hip hop amin'ny endrika kristiana zany hoe fiderana ilay izy a dia efa fandimina zao ny anaovana enty a eto Antananarivo mpandrayanjara ao anatiny a maromaro ihany iteny vitsivitsy a angama fa mety hoe tsy voatanizako daholo misy an'ny rapostoly a misy an'ny fisy a misy an'ny cross soldiers a dia misy ana petit boy masinady a dia misy biboy a misy an'ny tahiry beatbox a na hoe masy ny nahafantarana azy taloha dia misy an'ny tenitien dijianay marina fa ny antsoantso no voaizina ary ny mozika hip hop no ibany toerana mandritry ny hetsika saing tsy ireo tanora ihany anefa no asaina ao amin'izany fa ny rehetra amin'ny sokajotaona rehetra mihitsy fitoriana ny filazantsara raha teo moa no atao le hetsika rapidy zany a maimaim-poana dia sady tsisy rakitra tatazana
De ny anton'izay marina hoe misy fandaniana betsaka le izy fa ny ao am-ponay a na zavatra sarobidy efa amin'andriamanitra dia te hizaran'la izy maimaim-poana ho an'ny olona zany dia izay ny tena fitiavana zany mameno ny fonay. Tsisy olana mihitsy, tena tsisy olana. Io zany a communication atao, fitorina filazantsarany atao. Ninninina zavatra ataonao ka fahana mipase an'le message de tafiditra jeune zao tia hipopy a ary ny pôpy ange tsy milaza mihitsy hoe anadevolona na iza ny izy sanatry ny vavana dinilena fa zay mozika tia ny tanora amin'izao fotoana zao a de asivy tonkira ao a fa ny zava-dehibe andrasana fotsiny de zao hoe tafita le message a de voatarika le tanora de misy mitarika misy mitorany anaty fiangonana le rindrinevatra ozy le bandiakama teo fa misy koa eny ivelany ko ary misy ara ny fiangonana tena misy manao erera be mihitsy a misy tsy mahalala fa tsy le anaty fiangonana ihany de asiana orka vaovaovao de asiana efa orka anakitelo ny oraka aty mbola tena mbola eo ihany micro mbola siloy palisandra zy fa misy fiangonana ndray tena tsy de miraharaha firy mihitsy nyle ao anatiny eo a fa zay le hoe velona ho an'ny hafa mivola zay azony zareo anaovana ny lasa fitoriana any ivelany tena bravo bany a tena mety tsara mihitsy fali mandrakariva ao zany tompo de tena rehefa tsy miteny ratsy fotsiny na tena mandeha amilala mahitsy de efa milay zay indrindra ie amanana antsika azy ity andeha kely hoeny amin'ny braderitsika toerana ray anisan'ny manana stande ao ny tatou magika ary ampahafantaratsika indray hoe inavy ny tolotra hoentin'izy ireo izy a ohatra zao ny fomba fanasana anazy misokatra ohatra zao izy aho de ity a fanidina anazy a mipetaka ohatra zao izy a de mikombona ohatra zao de miodina ohatra zao ty de rehefa ampiasa anazy de arotsaka mipaty a de apetaka reto zavatra anakiroa reto zao de ahoditsika izy a de apetaka amin'ny posadora anao crème magato tsika de fomba fampiasana anazy de manodina fotsiny tsika manao ohatra zao zao izy zao ao tsika reto manana zavatra be dehibe ao anatiny ao rehefa anao an'le cookise tsika na le sureau a de reto zavatsy reto ny ao anatiny zany hoe ity posy ty any ampiasaintsika de reto a misokatra ohatra zao de misolosolo tsirairay arakaraka zay tiatsika anaovana anazy tonga zany ny vale masika ato amin'ny société tatoa ty le vale masika afaka mafana le izy a na karo a soma mokety ohatra zao fomba fampiasa azy raha ohatra atsika zao afaka manadiodosy a vese a lavarangana sy ny terasy amin'izao andro fa varatra zao de tena ilaina mihitsy n'le izy a tsy miondrikiondrika tsony tsika fa tonga de afaka mampiasa n'ilay borosy ohatra zao a miala aty a tsy afaka mandray amin'ny tanana tsony zany tsika amin'izao sady tsy miondrikiondrika efa mahavita n'ilay balea ohatran'izao afaka nadiovana caro le izy hoa grode na sima mokety mba hivitre a de manadio tômôbila koa afaka tsitsika produit le izy amin'izao braderi zao le izy a de manao promotion zahay a mividy bale anankiray nareo a de mahazo resence bale anakiroa mihoatra ny 2 ans ny garantiany fa ity kosa 2 ans ny garantiany zany hoe raha mividy bale anankiray zany nareo a de 2 ans ato a 2 ans ato a zay ny cadeau homena anareo amin'izao fety zao. Misy fanomezana ihany koa ho an'ireo izay mividy entana ao amin'izy ireo. Promotion be de be mihitsy zay manana izay an'ity zavatsy ity a ity zavatsy ity de ataonay cadeau fotsiny ity amin'izao braderi zao ity ny atao hoe kopanana ity zany cadeau rehefa mividy zavatra eto aminay a mividy zavatra valeurna 200 000 eto aminay a de mahazo an'ity cadeau zany hoe raha mividy an'reto produit ataonay lancement reto nareo ity ny atao hoe demi-lune de ity ny atao hoe ravioli raha mividy an'reto nareo a de mahazo an'ity zavatsy ity ato amin'ny société tatou zany a de mbola reto lay fitaovana mahazatra atsika isan'andro rap gourmet chef a zay ilaintsika amin'ny andro andavanandro tsy vitan'ny rap fotsiny zany efa mahazo nareo cadeau a amin'ity zavatra ity a de mbola misy cadeau surprise koa homenatsika amin'ilay rap gourmet chef toraka zany a reto ny lapoaly tsy mila menaka garanti 15 ans ny atsika ny lapoaly a lay original mihitsiny atsika ny lapoaly ao amin'ny grande braderie de madagascar stande larana 7500 ao amin'ny mahazatra no misy any tatou magique raha miditra avy aty amin'ny vavahady avy any amin'ny gastropiza mahamasina dia tonga dia mahita avy atrany ireo stande roa mifanila manentana ny olona rehetra noho izany mba ho avy tsidika ny stande ny tatou magique fa betsaka ny fanomezana omena izy ireo amin'izao fety izao
Arăt că sunt mai diferit. Nu am de reșa că pasapa să din anisa nătani ni țara parateve. Fanim să ne prăderi să ne pasapa. Ien tucua ambulamisi ni prăderi am ni alaadia ar ni fțiran de fapt lam nacu să vei aveti am bun ni fțiran ni ițeran fapt se una reța. Arizai nu antun ni apfun favadia am ni fulura marena manubcan fapt tiran anareu. Am ni alaadi bătși sin ni fi fanse na sinu e terpe na ciampni. Fa vadi tiranareo de rapitsika mbola nampitony resahana an'izay any fa izay loha no azona ambara ho an'ny ity alina ity ny toetry ny andro an'ny rampitso somary betsabetsaka ny toerana izay ho sarotsaro ny rahona ny eto Antananarivo ohatra dia ny orana aloha dia amin'ny sivy alina vao misy antsirabe amin'ny dimy arivo manomboka misy orana fianarantsoa amin'ny roa ora ariva misy ny oram-baratra saingy ny tontolo andro dia saiky rakotra rahona avokoa Toamasina maraina vao maraina no misy ny orana ary ny ariva amin'ny dimy ora indray vao miverina izay oran'izay Manjanga dia saiky rakotra rahona ihany koa ny tontolo andronareo ny any Antsiranana dia amin'ny telo ora ariva no misy ny orana saingy tsy dia maritra izay ny ankoatr'izay dia balika ny masoandro izay ny amaranana legitera atao Efa lazay taminao fa tsy avy niorana milady a tsy avy orana io amin'ny sivy alina fa mety ho avy efa nitrano daholo tsika rehetra rehetra dia mirary alina mahafinaritra antsika rehetra dia mirary tontolo andro mahafinaritra ihany koa andrampitso amin'ny fitora sasa andrampitsika mihoana indray veloma tompoka Envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Telma, ça fit que numéro 1 Malagas. Nanou Tchawano Teu Sokavit Randou Tapenak 020 22 682 28 Sokavit Randou Tapenak Très sincèrement votre Sokavit vous a présenté le JT. Savourez à chaque instant super choco, super choco, du vrai chocolat pour un vrai plaisir avec le JT. Plus de biscuits, plus de chocolat. Tout sur la construction et le bricolage, Brico Center vous présente le JT. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endri miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny logité. C'est bon, hein? À la vache! Restez branchés, restez informés avec les meilleurs goûts des yaourts Socolé et logité. Socolé, le goût du vrai. Savourez le goût de coco avec Super Coco. Super Coco, le goût du rêve avec le JT.